Salama tompoko oh, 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 oh. Salama tompoko. Asalama tompoko, manasa anao, manasa anao anaraka vaovao, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Kalma aloha izy mianakavy fa zao ny fotoana fandraisan-desona ataoko fa amin'ny andro avy de hifoha amizay tsika fa tsy esona. Hitanao amizao ara fa ny rano de zavatra mety lany, komandiny manomboka androany fa samy tompon'andraikitra amizany. Tombony isan'ny olona tsy hita isa, teraka ihany aloha zay mavita, de niteraka ihany nameno ny tanina, de nylazay my Baiboly ary zany fa mitombo ny olona, mitombo ny filana, mitombo no zany ny rano lany, mandoto, matsaka, misotro, manary, tsy nisy nijery zay hafarany. Loza mitatao an'ny tontolo iainana sy ny olombelona miaina ao anatiny raha toy ny tany kakarakaina zay tsika isany voina foaty navelikiropaka ndray tanàna, tsy nahenona feo aloha ny fanjakana. Jirama no sitona lakolosy, tsisy ranotsika raha zao no mitoy ozy ny olona ankiropaka avy hatrany, mpanararoatra moa fantatrareo ihany, de reo mifaly am'ty fahoriana atao lafo be dolo zay tianao vidina, ividy bidon 300 000 satria fantany ianao fa de tena mila andrahono sotrona anaovana dosy, efa mpimaso any ranon'Anosy, de novakina ary tsy azo mpaniry zay le vahaolana nampikorina kay rehefa ritra io tsy maharavoravo nefa tonga namany toy mavomavo ka tahoana rikopa fa ianao ngeza tsy mpazo rano amizay mandroseza vivira orana vy miteteza fa tonga naman'izay vao mateza, ka zay ataonao amin'ny zavaboary no averiny aminao anerinany ko samy mitsitsy, mikajy, mijery fa kay sary tahotra rehefa kere na mpitondra, mpanohatra na ny vahoaka ok zay le mifanilika adisona fa na mangidy na mamy le kapoka rehefa zay misy de miara-sotrona. Raha fanjazavadika eo dokam-barotra ny famonjena ao amin'ny ady sarotra, mafiso ny fiarovana ny tontolo, ampiasao saina, ampiasao voly vahoaka, tsinjovy ny zavaboary fa tsy tonga ho azy eny ambili vary fa tsika ny tena mizaka le fiainana sy atsapa ny fanaintaina. Fiara-miasan'ny Jirama sy ny ministeran'ny rano ity mitondra vahaolana fa saika very, tsy azo mpaniry ny mercenaire ka miatraika mivantana tsy haifefena amin'ny vidin'ny entana eny an-tsena. Voatabia efa nataon'ny ainandro may 200 vao ho lasanao ny ankiray, na vary na menaka, siramamy tonga de niakatra avy hatrany, misy ny niakatra kelikely, misy niakatra avo roeny. Rano ritra tsy aferan'ny trondro ihany fandrindra atsika olona eto an-tany, ny tatsala samiena mivokatra satria raha orana tsy mba mirotsaka. Ny karaman'ny mpiasa-panjakana de hiakatra 7% zao, manova zavatra izy ty madama fa nampiakatra ny vidiny entanao isan-taona io de tena andrasana, nefa ny fivoarana tsy taty rasiny fa efa mividim-bahoaka etsy an-daniny mirefarefa fa ambany de ambany. Miakatra ny karama de vita ma miakatra koa zay ny pension, ny cotisation koa de hiakatra ony anavotra ny kesy ny fisotroan-dronono mitohy mifanampy amizay, de ty fisotroan-dronono ty ndray ahemotra 65 taona mandra-pahafaty zany asa foana, ka zay de mitarika zavatra betsaka, ny sasany tsy zarany ihany aloha mipetraka ndray le karama be sy avantazy ividianana trondro be avy any tasy, de ireo zara fa mikarama, ireo mpampianatra nisan'izany tsy misy mijery nefa miasa ihany, tsy zarany azy io hovitaina aloha any, ary ireo tanora hitadiny serany firy taona izy vao hitany toerany, tsy ahita asy ividianan-tsakafo sa tsy manakavana hanafosafo, ka menona le vola zay mbola absent, de eo ihany aloha mama sy dadazily sao taraiky be kosa le finition ka tsy afaky commence ny aty aorina. Aleo koa zany ahemotra 25 taona ny fahazoana karapanondro. Mandalo varotra mofakondro. Aujourd'hui, dans vos stations préférées, Jovena, Shell, Galana. Payez avec MVola. Simple, immédiat, sécurisé. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Zay ny amin'iny fa ty ndray aloha nandray vahiny re matofoloha de ny filoha lefitry ny banky iraisam-pirenena no raisiny teny Iavoloha teny. Moctar Diop no anarany, zavatra roa no tena noresahana de ny olana ara-tsakafo any atsimo sy ty herinaratra tsy afa-mitsilo. Voaroaka ankehitriny ny DG an'ny Jirama niaraka tamin'le PCA taorianan'ny filankevitry ny minisitra dia voaongotra tanaty lisitra ka i Rasoloelison Lantoniaina no hitantana aloha pour le moment. Enga anie hanangana ekipa mazana mba hanafaka antsika maizina. Kandida an'ny hvm tamin'ny fifidianana senatera farany teo i Rasoloelison Lantoniaina ho hita indray ny fikany ary aloha avy eo. Fa tohizako le resaka Jirama nanao appel d'offre ondry zala zany hoe miantso ze afaka mba hividianany solika mba hampandehanan'ireo centrale nefa inona hoy ianao no fefen'ny tsy ho mpamatsy tsotr'izao ny orinasa Madagascar Oil gasy kanefa le pétrole ka miantona zao ny any Atsimororo mivaingana teo ny fampiasam-bola ela no nitadiavana solika gasy ko zao ndray ianao ndeha hividy any an-dafy raha te hanatsara ny toekarena tsy le firenena aloha mba jerena sady miangatra zao ny mamono tena ka any an-kafa ny arivo miliara nomena mivadika zao ny globe mpataloha lasa robe mipô lasa jogy eto Antananarivo maina ny tanàna any Toliara ndray ny totondradrano vaky ny tohodranon'ny fierenana orana nitarika fahapotehana 3 herinandro zay izy avy foana nisy maty mihitsy feno anga ahoana tao maro miandra ny tena nitondrana aina na trano na voly ny andany mbola ahina nefa niverenany vakio makaty ndray aloha fierenany any Vangaindrano manarak'izany tô milamindamin ratsy eo ihany ka nangataka ny olona hoe mba avoaka ahafahana manao fitsaram-bahoaka anyreto zala voalaza fa namonina faty an'ity zazavavy ray hono de zany tokoa ve no niafarana vahoaka no hanao ny asan'ny fitsarana mandritran'izany so mihevitry ny ry hoe loza daholo no mitranga ety fa i Gasikara anie zao ry lety ny voalohany ampanondrana ledsi mamokatra 100 taonina isan-taona ary aondrana ny 20 taonina alefa amin'ny tsena eoropeanina Afrika Atsimo mpifaninana aminy de izao nefa isika ankehitriny lasa manondrana ny Afrika Atsimo tsena iraisam-pirenena ny tiana ho azo de ny COMESA koa moa mazava ho azy ny entiny atao de omena ny tehaka tiana koa matoa mahazo felaka teny anarabe Manuel Valls Prime Ministre teo aloha tao France nandray tanan'olona teny anarabe nisy namelaka tampoky ramose ka zao no tiako anontaniana firy eto amintsika ny tena ohatran'iny Amin'izao fahantrana mikiky an'i Madagasikara izao noho ny tsy fahaiza-mitantana dia manaiky ireo mpitondra malalantsika fa ho mariky ny fifonana sy ny fibaboana heloka dia ho felahan'ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka ry zareo ary ny ranomaso ho azo avy eo no anorahana ny Mandroseza. Wayaka wayaka teloma. Wayaka wayaka teloma. Alefaso amizay nay mivolanla. Wayaka wayaka teloma. Alefaso ny teloma moranla. Wayaka wayaka teloma. Lefa mataranandro ke mbolanla. Wayaka wayaka teloma. Misaotra tompoko misaotra anao. Misaotra anao nanaraka ny vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mita.